Miarabantsika rehetra ny atoko kilasy tompoko vavy amin'izao alin'ny alarobia fahatelombinifolo ny volana febroary izao. Fandarana manokana isampany fampahalalam-baovao no arahantsika fandarana manokana voalohany ho an'ity taona vaovao 2024 ity ihany koa. Vahiny manokana no asiantsika ho an'ity androany ity Iary Andrianarivo, depute na solombavim-bahoaka lany tao amin'ny distrikan'ny Ambositra. Miarabanao tompoko. Miaraba Abrahama Razafy, miaraba amin'ny mpijery sy ny mpiaino ny TV Plus ny Radio Plus ihany koa. Izy moa zany dia efa lany tamin'ny fomba ofisialy satria efa navoaka ny CES ny valim-pifidianana vokatra ofisialy mahakasika an'izay solombavam-bahoaka izay araka narahantsika tao anatin'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny TV Plus Madagasikara. Nisy ny karazana arozazy nataonao tany Ambositra tamin'ny sabotsy lasa teo, ny zarana moto, ny zarana ordinateur, ny zarana ihany koa fandriana mitetina maromaro ihany izy ireo. Nanahoana ny vokatra izay fahalaninao izay aloha, nanahoana ny fandraisan'ny mponina anazy, nanahoana ny fiainana an'izay fahalaniana izay ny virenana tany Ambositra, nylazana tamin'ny vaoaka hoe ti zany za le solombavim-bahoaka laninareo. Misaotra. Vao nivaly alohany zany ny tany amin'ny sendita dia efa betsaka ny vahoaka ny teny hoe midina ty Ambositra, ndao anao fety. Dia ny ala tsy mihitsy hoe anlo mihitsy aloha ivaly amin'ny fomba ofisialy ny CES, dia rehefa mivaly ny CES dia midiny tsika manao fisaorana ny vahoaka any Ambositra. Tsy tena hoe arozazo loatra fa fisaorana ny vahoaka tamin'ny fametrahan'ny fitokisana, dia nanaovana ny fampanantenany satria zaho tamin'nanao fampielezan-kevitra dia niteny hoe raha ohatra ka tanteraka soma tsara ny fifidianana sitrapon'ny vahoaka ny alany ary izy sitrapon'ny tompo ihany koa, dia anao anolotra fanomezana ho an'ny vahoaka. Mariako tsara fa solombavim-bahoaka mpanao lalàna ny asako rehefa tonga eo amin'ny toerana, nefany kosa misy amehana amin'ny vahoaka, misy azakazaka tokony atao. Tsy afaka ihany hoe anao birao aloha ny antenimera dia avy eo dia hifidy prime ministra dia avy eo anendry ministra dia anao passation dia reny rehetrarehetra reny zany mety any amin'ny volana jona, volana jolay ihany ray a vo afaka tena hoe anatanteraka an'le programany eo amin'ny governemanta. Dia izay no nahatonga anay hoe maika be amehana ny renim-pianakaviana miteraka ny anabavintsika, miteraka any amin'ny hôpitaly a, matory amin'ny tany. Dia izay mahatonga anay hoe tsy maintsy aterina vo vita io fifidianana io dia tsy maintsy aterina fandriana ho ao amin'ny tranom-piterahana any amin'ny hôpitaly, tsy maintsy aterina ny moto anaovan'ny gendarme sy ny brigade gendarme ronde amin'ny resaka fandriam-pahalemana ary ho an'ny kômisaria. Dia torak'izany koa moa ny ordinatera amin'ny fokontany iny a, fampanantenana ny meka izay fokontany dimy azoko voalohany amin'ny tahambato amboko kommune any Ambositra voalohany, dia anomezana ordinatera dia naterina tany ny ordinatera. Dia izay fampanantenana ny mena vahoaka izay tsy maintsy taterahana tsy aky andriandry dia taterahanao le izy a andro fitsehoriana tao aoriany ny nanambaran'ny CES ny fomba ofisialy an'izay fahalaninao izay. Eto Antananarivo renivohitra maro be ihany koa ny olona avy any Ambositra mipetraka eto manaraka amin'ny fantanana izao fandarana izao, na izany na tsy izany ihany koa tsara ihany aloha ny mampafantatra satria ianao le izany depute solombavim-bahoaka lany tany Ambositra, tsara ihany ny ahafantarany mponina eto Antananarivo hoe iza marina moa izany Iary Andrianarivo izany. Ia, izany manao mpafantatarana manahirana mantsy le manao fampahafantarana ny tena satria lasa ohatrany hoe mizaozao izao no nefany tsika olombelona tsy manana zo izao fa ny ao ambony ihany ny tompony hoe izao no fahazavana, izao no lalana, izao nefana izany ara satria ny olona liana mba te hahafantatra ny tena dia afaka amin'ny teny ihany hoe iza marina moa Iary Andrianarivo. Izay zany zanaka fonctionnaire retraité ny papako efa maty a Ambositra fa lehibe tao Antsirabe, dia nianatra tamin'ny sekoly malagasy PPCC lycée une université malagasy ny anarako. Dia rehefa vita ny fianarana teny amin'ny université dia niasa tamina orinasa lehibe iray tao Antsirabe, dia avy eo nifindra tamina projet ny amerikana ny USAID le hoe jereo salama isika, tompona andraikitry ny famatsiana sy ny logistika moa tamin'izany. Taorianan'izay a dia tapitra le projet, dia niasa tamina orinasa karana anankiray tao Tanjombato izay vao ia talehan'ny gestion industrielle fitantanana ny indostria sy ny logistika ary ny famatsiana tao anatin'ny SFO nandritry ny roa taona. Taorianan'izay a
lasa tany amin'ny QMM talian'ny fandrarahana tao amin'ny talia regionalin'ny fandrarahana tao amin'ny QMM nandritry ny roa taona ihany koa. Dia noho ny tapitra ny asako tao amin'ny QMM dia natsony ny orinasa lehibe anisan'ny lehibe indrindra eran-tany amin'ny fananganana foto-drafitr'asa hoe Kentz Construction Sud Afrikana Atatsimo ny mpitantana tamin'izany. Dia ny asa tao zany tena nanovo fiaraha-miasa niaraka tamina na vahiny ny asa tao nandritry ny telo taona, ary izay no anisan'ny nanangana ny foto-drafitr'asan'ny QMM tany Fort Dauphin nandritry ny telo taona. Mariako tsara hoe arivo teo nisan'ny mpiasa tamin'izany malagasy tsy nisy mihitsy korotana nandritra fitantanako ny orinasa tao Fort Dauphin. Ary rehefa tapitra ny fitantanana orinasa ny fananganana foto-drafitr'asa, dia nomendry zareo anahy hoe ty ary ataovy ny fanaovana maintenance ny usine ny QMM zay saika nataony Kentz. Dia rehefa avy eo natsony ny sherita indray izahay io Kentz io nanao ny fananganana foto-drafitr'asa tao Masina. Dia eo izany nisy olana be satria tsarontsika nisy grevy foana tao amin'ny sherita hoe tsy vita de grevy. Nisy hoe orinasa koreana hoe kinyama zay ny asa tao. Rehefa tena hitandrareo tsy ho tafavoaka tsony ny fananganana foto-drafitr'asa, dia natsony ny Kentz anao anazy. Dia Kentz indray nametraka condition hoe raha tsy ary andriny arivo no mitantana dia tsy vita io, satria misy zavatra betabe fa matopatotra ao anatiny amin'ny fitantanana zay tsy manana ny traika efan'le. Dia izay indray nahatonga na ny asa nandritry ny telo taona tany Toamasina nanangana foto-drafitr'asa. Dia sady ny asa ihany moa nanao ny orinasako tamin'ny, dia avy eo ny orinasako nandeha ihany dia tatiorina mba namelo maso neny tena amin'izay. Dia zao a zany ny mpitantana sady filoha sady talia jeneraly ny groupy arena bisinesy leo fato zay zany amin'ny akapobeny. Ary Andrainarivo avy any Ambositra mampatsiaro anahy naharina politisiana tately Andrainarivo ohatra ny ampifangaroan'ny olona ihany hoe tately Andrainarivo ihany ve niara Andrainarivo izy ihany ve ny ao ambadika sa samy manana roazina? Tsisy fandraisa mihitsy politiquement, economiquement, financièrement. Samy mahaleo tena. Mety hoe saka malosy avozo zany, samy manana ny anitra ho azy. Ary araka ny teny any aminay moa hoe ny tarana boanjo fotoponemba dia mety mba nisy ihany hoe fomba nitaizana tao amin'ny fianakaviana izay mamola vola olona ho tompona ndraikitra. Fa samy hafa mihitsy, tsisy fandraisa mihitsy tately Andrainarivo. Dia fantatritsika arema hatramin'izay sara ny latsaka dia mahaleo tena. Zany hoe nisy vondrona ihany tao amin'ny fianakaviana, satria tsara ihany manamarika eto hoe ny fianakaviana amotana telo. Dia hatramin'izay ny sara foana tao Ambositra. Misy ny Razafo Maleo izay ny leader, misy ny Rapelanoro mialatsiny manonona anarana, fa ny anarana moa tony lamba safurana mahafana moa tafiana manendrika mialatsiny amin'ireo olona reo. Dia misy ny Rapelanoro izay nanana ny frehany koa izy any somary niaraka tamin'ny MFM, ary nisy Andrainarivo tately tany amin'ny RMA. Raha ilazaka anatina toko a zany dia mety hiteraka somary fahasorenana amin'ny sasany. Dia izay natonga hoe za aloha manokana mihitsy a mahaleo tena. Mahaleotinareo anatin'ny fikambanana antsoina hoe mampiray, izay no nahatonga an'izy. Raha ny parcours tany sainao teo ohatra ny manala sala iny, inona no mahatonga anao hirotsaka solombavam-bahoaka nefa n'izany, nefa parcours na rahanao a maninona ny ataoko hoe miverina makaty amin'ilay politika indray ve rotsaka depute nefa efa izany ny fiainana nentina teo izany, ny andraikitra no raisina teo, inona nahatonga an'ilay nilatsaka depute nahatonga nanangana n'ilay fikambanana ihany koa? Satria ny fikambanana entinareo zany nanao podro tao amin'ny Ambositra anankiroa ny depute lany amin'ny anaran'ny depute amin'ny fikambanana mampiray zany. Za aloha mahita hoe tsy mihemotra ilay izy fa mandroso fa marina ihany, satria raha heritaona talohan'izao a tena tsy nieritreritra mihitsy hoe anao politika. Ny antony a dia za tena nieritreritra mihitsy hoe izay no mahatonga firenena tsy mandroso. Ny mpanao politika mitantan'orinasa, mitantan'orinasa mitondra fiangonana, mitondra fiangonana manao maramila, maramila manao politika, any ka tsisy zavatra milamina mihitsy. Dia izay mihitsy faharesen-dratro taloha. Fa rehefa tena mandinika ny fiainam-pirenena ary tonga tamina kion-dalana ny firenena hoe anao fifidianana, anova mpitondra, dia ratsy mandray andraikitra
zanak'andriamanitra dia ho raisiny zanako izao tontolo izao ilay izy, za mpiandry, za kristiana, tena tsy maintsy mandray andraikitra fa tsy afaka hoe eno ahoana moa zany enoeno hoe ty ivelany fotsiny dia mba hitondra fa ny ahy kosa zany hoe mitondra fanaovana politika vaovao, tonga dia miasa ary manao zay tena hoe mijery ny vahoaka fa tsy manao ady seza ry amin'ny ary amin'ny anteny mihera fotsiny na hoe mitady zay tena hoe tombontsoany tena fotsiny. Zay ny mahasamihafa azy. Dia izay no nahatapa-kevitra anahy nanangana fikambanana lehilahy hoe mampiraindray a mahasamihafa anazy. Hatramin'izay zany teto Madagasikara dia nezahna ny zarana roa foana. Ohatra hoe rehefa tsy momba ny andry Rajoelina ianao dia tsy maintsy momba ny Ravalomanana. Izay foana zany nareo nga raha vao miteny izay tsy momba ny andry Ravelona dia nareo nga Ravalomanana. Rehefa tsy côté dia au plateau, rehefa tsy protestanta dia katôlika, rehefa misy an'izay foana zany teto, zany hoe nezahna ny voizina foana zany zay zavatra mampisaraka mba hahafahana manjaka amin'ilay vahoaka. Fa nenay zany a tao anatin'ilay fikambana mampiray mba hoe ndao no fijery vaovao indray, tsy zay mampisaraka ndao voizina fa zay mampitambatra, zay mampiray atsika hoe samy malagasy, samy miaina eto, dia ndao aloha zay ampandroso Madagasikara samy eto etreto fotsiny betsy leo ara, dia misy hoe betsy leo tafaratra sy betsy leo tatsimo. Dia ao amin'ny betsy leo tafaratra indray mbola misy hoe fandriana sy ambositra, dia ao ambositra indray mbola misy hoe atsinanina sy andrefana. Ezahana zarana amin'izay foana zany ilay izy. Ary hitako hoe nety ilay izy matoa hoe maninona ary a izay foto-kevitra nijoroana izay nanao podro tao ambositra. Dia ohatr'izay koa mampiray koa neny nanoana ny kandida amin'ny Fort Dauphin, fa zany hoe natao anarana avy any Fort Dauphin ilay izy a mba ho vorain'ny olona tsara le fijery zany natao hoe fiaroa mahenika ny anosy. Dia nanao podro koa ny kandidanay tamin'ny Fort Dauphin. Zany hoe misy zavatra zany a andrasa ny vahoaka fa tsy atao mpanao politika mihitsy izay hoe fampivondronana izay. Dia izay no entinay a manao politika indray amin'izao izay fikambanana mampiray izay a izahana voizina hoe mba aza mivoizy mampisaraka le rehetra fa andao izay hampandroso fikambanana aloha no atao. Nareo fikambanana tsy miankina amina toko politika na izany na tsy izany nirotsaka ao anatin'ny sehatra ny politika nareo azon'ny tsy miankina ataony manamiditra ny anatina groupe politika ohatra hoe ny mapara ohatra na ihany koa ohatra hoe mouvance Ravalomanana, iza ny manakaiky kokoa an'le fikambanana mampiray izay tarihanao a makaiza zany le izy ny tendance makaiza le fikambanana amin'izao? Manakaiky anay aloha dia zay mampandroso vahoaka fa tsy tena hoe le tsy le olona ny amantsy zany ny tena olana hitako etao firenena dia le appropriation mialatsiny amin'ny teny vahiny a appropriation le atoko hoe mouvance Ravalomanana miaraka amin'ny président Iandry Rajoelina, zany hoe personifie mihitsy zany le atoko hoe ratsy ty olona ty dia tsy mandeha ny firenena, ratsy Ravalomanana, ratsy Rajoelina. Ary zary raha mba afaka manoro hevitra dia tsy tokony atao hoe hery vaovao ilay satria mbola taratra indray le appropriation personification le atoko. Tsy olona ny problème fa le système mihitsy ny tsy mety. Dia nenay zany zay hitanay hoe mampandroso dia hidiranay na mapara io na izy io fa tsy manompo olona zay hoe rezay tenenina ity dia tsy maintsy marina. Ary zahako mampiray marina fa filoha nasionaly a fa tsy manery ny hevitro mihitsy aho fa zay tapaka ny rehetrarehetra hoe ndao ary zalahy zao no atao dia izay no atao. Dia nenay zany hoe zay tia ny programma ny filoha vaovao raha hitanay mety programma io dia zay hitanay hoe voninana tanteraka an'io ny toananay fa tsy zay hoe anao ariana indray rehefa avy eo hoe anao zay sabotena n'io programma tsy ho tanteraka. Nareo anivony tsy miaka manko amin'izao hifandroritana mafy mihitsy hoe andao aty amin'ny mapara etsy ankilany koa misy an'la groupe parlement groupen'la fondron'ny tsy miakina zany a hifandroritana amin'la fanolorana anarana prime ministre izay mahabe ady hevitra amin'izao fotoana izao. Ahoana fijery ny fikambanana mampiray sy ny fijerinao an'izay fanolorana anarana prime ministre izay amin'izao fotoana izao satria amin'ny heriny amin'ny talata ho avy izao zany isika ianareo no ivory voalohany eo anivon'ny anteny mihera-pirenena. Ahoana ny fijerinao an'izay fanolorana anarana prime ministre sy ny fijerin'la rapport de force na ny fifandanjakery eo anivo ny anteny mihera-pirenena indrindra tao ariana ny reny filazan'ny CES tamin'ny fomba ofisialy ny vokatra tamin'ny fifidianana sombavimbahoaka ireny? Marina mihitsy hoe
hoe ny tsy miankina zao ny tena atsona hoe tsy atsona iro ary na ny tena ary indraindray mba misy miantso ihany fa tokony eritreritra ihany koa le tsy miankina fa ny aim-pirenena no lalaovina amin'ity ary lalaovin'ny olona zany dia tokony hijoro zany hoe iza marina le olona tena afaka hitondra fampivoarana eto amin'ny firenena tsy le raha za zany a dia tsy le hoe miaraka amin'ry na miaraka amin'iry ny zava-dehibe fa hoe iza aloha le olona eritreretin'ireo olo ireo atao eo fa matetika mantsy zany ndao hiaraka aminay na dia tsy mbola fantatra kory ary aloha hoe iza no atolotry mampary eo dia tonga dia miraha aminay aloha na ohatr'izay koa ny any amin'ny akolafiny zany any kolafiny ray hoe tonga dia miaraha aminay aloha dia hitanareo zay olona tolotra ay ohatra tsy de mety zay raha zany no mandinika zany fa tokony hoe iza aloha le olona tena olona mifanaraka tsara am'le fomba hitondrana firenena ave de raha izay a de afaka miditra ay ary zay mahatonga ny hoe aleo mihitsy aloha ivory ny assemblé aloha ivory ny antenimera aloha aloha ivory mihitsy ny solombavam-bahoaka de rehefa mivory ny solombavam-bahoaka de hita hoe ireto a ny proposition ny fanolorana zany de miankina am'izay am'izay ny hoe mety io na tsy mety fa ny tonga de hoe anao sony taratasy fotsy zany tsy mety zany misy any depute tonga de nanao an'izay solombavam-bahoaka tonga de hoe eny ary fa zay hiaraka aminareo fa misy koa vondrona depute tena hoe zay de mbola mijoro aloha hoe indépendant mahaleo teny zay de aleo mihitsy aloha zay aleo tena anana safidinay malalaka misy vondrona depute am'izany de reo a ny sasany manana roapolo milaza hoe manana roapolo efa mandeha ry aminy any aty any amin'ny sasany indray misy hoe enina amin'ny roapolo na fito amin'ny roapolo a izay tena mijoro hoe zay aloha mbola hiandry de metymety zay ny eritreretina hoe ifandroritana satria mbola miandry le olona de misy indray hoe ny mmm ohatra ry amin'ny anina ny zanakidady ary fa reto depute indépendant fito amin'ny roapolo reto za ao anatiny de niteny mihitsy hoe tsika tsy manapa-kevitra mihitsy loha raha tsy fantatra mazava hoe iza ny olona atolotry ny atokoriana ohatra zao de zay tsika vao hoe mety amintsika io na tsy mety amintsika ahoana mety ho profil na hoendrikendrika zay prime ministre hitondra ny gouvernement amin'ity repoblika fahaefatra ty indray zany raha ny fijerina ho anazy amin'izao fotoana zao satria mandeha ihany koa ny resaka ohatra hoe mamagazintsika tato ato hoe reto olona reto tsy eken'ny fianakaviambe iraisam-pirenena anolotra ve ny mapara de ho eken'ny filohan'ny repoblika ve ahoana ny mety ho profil n'izany prime ministre zany raha ny fijerinao anazy après crise mantsy tsika zao maika indrindra aloha de mialatsiny amin'ny teny frantsay relance institutionnel zany hoe tsy maintsy ny fitondram-panjakana mihitsy aloha io rafitry mpitondram-panjakana io mihitsy aloha no averina apetraka ohatrany hoe machine zany a train de apetraka eo ambon'ny rail de atosika andeha zany hoe ny prime ministre eo zany a tsy maintsy manana an'izay a fa aiza manao zay hoe relance manao relance institutionnel dikan'izany tsy maintsy mahay administration publika tsara izy nydikan'izany tsy maintsy mahafolaka toekarena tsara izy nydikan'izany a tsy mombatsy na momba roa satria institution no relancena ny institution repoblika malagasy no relancena di zay zany ny prime ministre voalohany ro raha zany ny afaka mametraka critère olona manana tena hoe ohatrany hoe indépendance izy raha ty amin'ny assemblée fa hoe manana fijery objectif zany hoe tsy mirona tsy na mirona roa fa mirona indrindranindrindra amin'ny fampandrosoana any Madagasikara ny banque mondiale sy ny marina mihitsy hoe ny communauté internationale ny banque mondiale ny union européenne manana ny zava manana ny heritreriny izy lojika ny azy satria izy ny antoka ny fifidianana teo a ary mbola izy koa ny mbola andefa vola rehefa aveo ampiodinana ny arika repirenena fa tokony ho eritreretin'izay mpitatana eo ihany satria ny mahamaika atsika mahamaika andrareo de hoe relance économique relance économika zany any raha ohatra hoe amina mpandra amin'ny ekonomista de le hoe miakatra ny arikarena faobe mitombo ny tahany zaza miditra tsekoly relance économika reny fa raha tena itsinjo ny lavitra ami'y Madagasikara de hoe ny relance de développement mihitsy a ny tokony ho jerena
zany hoe fototrafitrasa afaka mampandroso maharitra ohatra hoe ny amin'ny resaka minina ohatra arena kibon'ny tany raha manao relance ekonomika zao de tonga de hoe alefaso aloha ny alefaso ny exportation na arena kibon'ny tany fa raha ohatra hoe développement resahana de tena tokony eritreritra aloha le olona tompona ndraikitra ajanony mihitsy aloha zay exportation etisita de aloha mihitsy aloha ametraka drafitra marina momba ny famoahana ny arena kibon'ny tany ahoana ny fomba ifehezana azy de eo amin'izay a zay arena kibon'ny tany mivoaka rehetrarehetra de efa voafehy daholo fa tsy hoe relance ekonomika de ivarotra exportation aloha zay mamaika sitrany hoe mitombo ny vola de vision banque sy ny olona tena hoe manana an'izay capacité zay zany ny tokony ho prime ministre raha zay hoe tena mahay manavaka tsara inona ny laharam-pahamena amin'ity firenentsika itya mametraka ny relance institutionnel sady a mijery ny développement maharitra ao an'ny Madagasikara zany hoe tokony ho politisianna ve zany ny prime ministre manaraka io sa tokony ho teknisianna raha zay fomba fijery zay hoe anao an'le relance institutionnel zay ny fantahina voalohany ary fantahina faharoa hoe zay prime ministre hipetraka eo ve raha toa ka groupe politika na vondrona politika no an'olotra azy afaka hitazona n'izay tsy fiandaniana na ny atsy na ny aroa zay ve ny tena izy aloha ianao ny mifoa milazaka prime ministre zany de efa tsy maintsy politisianna aloha fa raha politisianna manana bazy manana fototra amina ekonomia sy administration henjana tsara de ianao zany tsy maintsy ary zay ny ma mifampiankina reo fanontaniana roa reo ianao zany raha vao atolotra ny atoko politika de efa tsy maintsy hifehianao koa ny atoko politika zay zay ny azy ny tanjo voalohany hoe ho fehezina ty olona ty atolotra eo ary somary verina keny any tany amin'ny fifidianana zay ny tombontsoa n'la indépendant ny indépendant zany tsy iary adrehetra rifo tsy ary misy miteny zany io ny tsy ho voafehinareo mihitsy io olona io e satria mialatsiny ay miteny frantsais tsy redevable za zany tsy voatery anefatrosana amin'izana amin'izy tsy naka vola tamin'iza nanao propagande ary tsy nila hoe ndao atoanana toko zao tamin'ny propagande manefatrosany amin'ny vahoaka redevable amin'ny mitrosa efa ina zany de vahoaka sy andriamanitra ihany zay de ino fanefana manomboka manefatrosa iny tamin'ny sapotsy iny a de ary ny olana ny vahoaka rehefa ino fa manomboka manefatrosa ianao de hitadiavany vaovao ndray fa zay efa safidy zay no atao a de rehefa anao de ary zay ny teniko hoe nahandaniako fanana anareo tsy mampaninina fa farafaratsiny ianao a fa afa-po hoe rehefa mikipy ny maso anyriana any de hoe io ny zavatra vitako a teo amin'ny tanàna ny aviako de ohatr'izay koa le prime ministre tena tokony olona zany minimum zay redevabilité zay hoe mba tena olona farafaratsiny izy a tonga prime ministre de afaka amin'ny tena hoe zana miala prime ministre raha tsy maninina satria velona ihany a fa tsy olona ty eritreritra hoe tonga prime ministre de raha miala eto a de maty raha miala eto a ty zao ny tena faratapony amny fahefana ananako de raha vao ianao manao an'izay de lalaovin'ny olona ianao zay ohatra fotsiny hoe jereo ny prime ministre bersika izy zao raha miala eo izy a de manana tsy redevable amin'izanizy laza iverinana mpianatra ny tomasy verina mpianatra ny tomasy izy de zany zany olona ohatra zany nytadiavina zany tsy milaza hoe izy no averina eo fa de ho ray ve ohatra n'iny eto Madagasikara iny ara tsy tetokoa ny nalaina fa mbola tany ivelana fa misy eto misy olona tena hoe atao io a de mametraka eo le olona mametraka eo ataotsika hoe atoko politika mametraka eo fa raha ohatra le atoko politika milaza hoe miala eo anao de afaka miala aloha le eny ary fa hiala fa mampalelo zao no atolotry ny olona eo de le olona ifikitra daholo rehefa tonga eo ahoana ny fomba ilana amin'izay ry satria ao anatin'le anteny mera-pirenena malaza ty resaka fividianana solombavam-bahoaka ity maome vola kely etsy any de miova ny vato rehefa avy eo resaka géométrie variable moa ny pasteur andriamanjato tamin'izany fotoana izany
avy lazo resahana ve zany amin'izao fotoana izao manahoana mahakasika indrindra eo aminareo tsy miankina ny tiako resahana io satria raha ohatra ka nyresaka niditra tamina antoko politika ny solombavimbahoaka efa voafehany iny antoko politika iny aloha zany de zay aloha ny mahatsara nyity hoe mandaha impératif aty hoe tsy afaka mivadika etsy na mivadika roa fa raha tsy diso aho ao anatin'ny lalàna koa mbola hoe voatsekre koa le izy ianao tsy ahafantatra sy ataon'ny olona any anaty any anaty zay aloha zany de efa fanontaniana mipetraka hoe ho tanteraka ihany ve le hoe tena raha efapolo mapara de tena ny efapolo ifidy mapara rehefa aveo rehefa tonga ny any soa ihany amin'ny prime ministre fa manolotra le olona fa ny any amin'ny assemblé ny any amin'ny bureau permanent zay resahako zay eo am'le tenenao hoe malaza be hoe mikoriana be ny resaka vola zany aloha nanomboka tamin'ny 92 ny fahatadiavako azy de nandeha be io za tsy milaza mihitsy hoe tsisy ny resabola ao fa matoa ny olona tonga de hoe zay ho ary de misy antony eo za tsy afaka nyendrikendrika n'izaniza fa raha izahako manokana nyfantatro iary andrenarivo de asaivo mijoro zy olo efa nanome na un franc anara hoe mandeha ary de na mandeha ary tsy aty amiko aloha zany zay nenay ary ny volanay no lasa be no anaovana ny asa any ambositra na de tsy mbola nandray karamana député ary ny ana petrako tsara mihitsy tamin'izay nanao propagande hoe zara lany député tsy andray karamana député na ariary ary ny karamana député de alefako any amin'ny distrika any ambositra ho atao fond de garantie amin'ny développement any ambositra tsy za mihitsy zany no andeha hovidiana arabola de mba izay tsoa ny fampitaizana ao anatin'ny fikambanana mampiray andao ry zalahy mba hametraka etika amin'ity raharaha ho ataotsika ty ny vo manomboka tsika zao de mba andao hametraka etika ao anatin'le izy mahakasika ny fividianana ny filohan'ny antenimiera-pirenena indray ny tiako resahana miverina foana le resaka groupe politika na ny vondrona politika sy ny tsy miankina aona indray ny mety ho fahitanao ny endrikendrika izay fifidianana filohan'ny antenimiera-pirenena izay miresaka zao antsika ny ao anatin'ny gazety sy ny fampalalam-baovao maro efa misy ny anarana atolotry ny mapara ohatra efa misy anarana be dehibe mandeha eo amin'izany toeran'ny filohan'ny antenimiera-pirenena zany aona indray ny mety ho fijerinao an'izay rapport de force na fifandanjakery eo amin'ny tsy miankina sy ny vondrona politika ao anatin'ny antenimiera-pirenena izany tokony profilany zany filohan'ny antenimiera-pirenena zany ka mety afy anareo solombavimbahoaka ao anatiny de marina mihitsy tianao be tabe ny anara ary zary mba gaga na ny anaranay ary ohatra mba misy manoro atsoratra nefa za tsy tao anatiny izy tany prime ministre koa efa nisy nanoratra hoe course à la primature moa izay azakazako amin'ny prime ministre io koa nareo mpanao kasety any mahita an'io hoe ianina andray zao ianina andray zao marina tokoa mety nisy déclaration nataona antoko politika sasatsasany ohatra hoe ny mampara raha tsy diso ohatra nefa niteny izy fa ny za zany raha samihafa mantsy le teknisianna hoe prime ministre teo fa raha filohana antenimiera tena tokony olona voalohany aloha hoe tsy miankina raha za zany misafidy tsy any mba farafaratsony hoe amina toko a tsy mirona ary na mirona ary fa tsy miankina na avy aty amin'ny indépendant maninona moa na fa avy aty amin'ny indépendant ka ray aman-dreniko eo zany tokony apetraka hoe olona tena mitondra tena toy ny ray aman-dreny izy ao amin'ny assemblé satria ao ny tena ivondrona nyfoko rehetra eto Madagasikara io zany ny tena hoe mahasolo tena nyre Madagasikara ray amanontolo ny foko rehetra eto a ny région rehetra eto ny distrika 50 ao daholo tsy maintsy olona mijoro aloha zany hoe ray aman-dreny malagasy rehetra tahaka amin'ny filoham-pirenena ny filohan'ny antenimiera de aorianan'izay amin'izay mandeha amin'izay le kritera napetraka hoe manana majorité ve matanjaka ve izy afaka mifehyny olona ve de eo koa zany le olona le hoe manana somary manana autonomie kokoa zany hoe afaka maleo tena zany mitamin'reto député rehetrarehetra no mba afaka mijoro izy rehefa misy zavatra tokony ho atao fa raha vao olona toko any de le lasa miverina tany amin'ny voalohany indray hoe tamin'ny andro ny aremady aremadaholo indray ny 5 isanjato de aremadaholo ny any amin'ny distrika de aremadaholo ny any de
lasă de în timp șul de putu na manara că te să ia în ce m-am ta tu trei fune to firne ftona somba în țină în săi n-am să Nareo anatin'ilay groupe misy anareo izany amin'ny letsy miankina misy eo amin'ny 20 mahery miandry an'ilay fivoriana amin'ny talata ho avy izao mihitsy izany vao misy hoe fanapaha-kevitra ho raisinareo mahakasika an'izay lalana izorana ara-politika izay atreto aloha izany ny fanarahana tao anatiny io izany dia tsy misy mihitsy hoe ianona ny lohany io misy mantsy miteny hoe iarina isiteny na izao tsisy an'izany aho fa samy olona tsotra ao anatin'io fikambanana io dia samy mandinika ahoana ny ampandrosoana izay fotsiny aloha dia ny fanarahana treto ny rehetrarehetra ny ara-nanapaka dia hoe tsy manomba atsy tsika na momba roa alohan'ny fivorian'ny assemblea fa afa zah ndraiky kosa ny hoe satria tsy zah ny mpitarika dia tsy afaka teny hoe izay no atao mandra-patoka izay fa raha ohatra kosa ary mivory ny olona sabotsy ka efa hita daolo hoe reto ary ny ano atolotry ny mampara reto no atolotry ny sasany dia eo zay mety afaka hoe amin'ny sabotsy no zany dia afaka hoe ndao ary ironany satria izay no hita fa mety fa ny fanarahana tamin'ireo fotsiny kosa aloha dia hoe tsy manohatra an'izay programa tokony ho tanterahana ho fampandrosoana eto Madagasikara izay ny fanarahany rehetra zany hoe amarininao ihany zany fa tena misy aloha zany la vondrona tsy miankina efa nyteneninao teo amako le izy satria raha ny resaka tsy miankina ny resahana dia teneny fa misy ohatra hoe groupe taritiny jaune elite ary ny groupe miaraka amin'ny cityny randena solony haiko ny jaune zao ohatra ny jaune elite efa nandeha an'le resaka teo hoe miaraka amin'ny mapary izy ohatra hoe na miaraka amin'ny HVM izy ohatra fa efa nisy resaka nandeha ohatran'izany le groupe entinareo ve izany a mbola marino eto fa mbola tsy makaizana tsy makaiza aloha satria efa resaka mandeha mako aleo tsorona hoe miaraka amin'nyry rajonary mampianinareo voalohany aloha ny ahitsiko hoe miaraka amin'ny jaune elite iny a miaraka amin'ny jaune elite le groupe ty a tsy hoe miaraka amin'ny citeny fa mitovy daholo zay ao anatiny tsy afaka teny jovato ao anatiny tsy afaka teny jovato hoe miaraka amin'ny jovato io za ao anatiny mampiray misy anaky fito tsy teny mihitsy hoe groupe mampiray io ny araka isika ao anatiny tsy afaka miteny amin'ny anaran'le vondronateny mihitsy amin'ny anaran'le vondrona ary raha miteny eto a tsy amin'ny anaran'le vondrona fa miteny amin'ny mahayary andrenarivo ana dia io groupe io a de efa nyfanarahana zay ny fanarahana hoe manoana anery rajonary mampianina fa eo amin'izay le hoe izahay mety manana sosikevitra hoe arak'izay nyteneniko zay reto ny profila na prime ministra raha ohatra mba samy an'olotra any amin'ny herirajonary mampianina mety hoe tia ny hitanay reto groupe andepandant reto fa mety zahay tsy mametraka zany tsy manery a tsy manao pression a apetrako tsara zay tsy manao pression zay fa mety anao sosikevitra zay mety koa tonga de ny président manolotra hoe tiritiry zalahy ny prime ministra hitako hoe tokony atolotra io zany groupe io rehefa avy eo mety hikambana amin'ny zanakitady io mety hikambana amin'ny mmm io mety hikambana amin'ny rehetrarehetra dia manolotra miara-manolotra n'le prime ministra anankiray efa nyresahanao iny le izy dia tiako hoalalinina kokoa zay resaka izay satria nandeha tamin'ny fampalalam-baovao teo ihany koa ny resaka hoe efa manomboka amin'ny verina miaraka amin'izao ny filoantetiza mitany rajoela zany hoe miaraka amin'ireo solombavam-bahoaka ny mapara sy ny afeto amin'ny HVM misy moa ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny filoha rajoara mampianina nisy andreny fiara-misakafo dia ny vato ireny aiza ho aiza indray mety makasika an'izay a mety verina hiaraka ihany ve raha fijerinareo anazy satria nareo tsy voafe ao anatin'izay antoko politika izay ny io moa politika ary politika avolenta moa zany ny any za mety iza koa moa mahita mety ny comité eritreritra ny ah fa tsy sao de hoe zay ndray no mety ny comité international miteny hoe mifampidininareo fa mifampidinika tsy midika hoe verina miaraka tahaka ny fampidinihany niaraka tamin'ny zanaky tata tsy midika zany hoe verina tahaka ny resahany niaraka tamin'ny ny mmm ohatra efa samy nyresahana anyreo efa samy nandefasany emisena tahaka ny resahany niaraka taminay fa ny teny kosa aloha hoe verina miara-miasa izy a tsy tena mbola resy lahatra amin'izay raha tsy tena hoe asa na ny président no mifampiresaka aminay zao zany raha lava dia iara-iasa amin'ny mapara izy nefany a ohatrany tsy de tena mbola hitako amin'izay le izy nareo mpanao gazety koa moa mahita amin'ny vaovao hitanareo akoatran'izay dia mety afaka mifampiresaka antsika amin'ny rahalahy rehefa mivoaka ety tena zao indray ny enoko hoe dia mba mifampita vaovao kotsy ia député de Madagasikara solombavam-bahoaka ny Madagasikara iary andrenarivo
raha ny lalaka izorana makany amin'izay député de Madagascar izay ahoana mety ho lalan-tsotra na soron-dalana satria ambositra ny nanaovana an'ireny fisaorana ireny teo fa nefa tsy hijanona eo ambositra le asa hoentina fa hoentina ho fampandrosoana ny Madagasikara amin'izay madepute an'ny Madagasikara solombavam-bahoaka amin'ny Madagasikara izay inona mety ho lalaka izorana mandritra an'ilay mandao anatin'ilay dimy taona ny neny fikambanana mampiray moa zany tena zava-dehibe fa tsy neny ary andrenario mampiray zany dia hiezaka hoe ana andatsaka any andray anjara amin'izay fifidianana rehetrarehetra atao dia ny ezaka atao avy amin'izay fifidia fandraisana anjara amin'ny fifidianana zay dia fampandrosoana amin'ireny ny fidena ireny kommune ny fidenay na distrika ny fidenay na région koa mety ny fidenay dia fampandrosoana hoe tena atao miavaka hoe hafa rehefa ny fidenay dia hafa koa rehefa mety hoe tsy ho fidenay dia nena tsoroko mihitsy na any ambositra ary dia izay ny teneniko andrareo hoe izy ity zalahy fifaninanana rehefa mahazo tsika raha lany depute a ohatra dia zariko fifaninanana amin'izay nomponina eto amin'ny distrika marina hoe député de Madagasikara fa ny aloha dia priorité ako ambositra zay dia tsy azo lavina mihitsy fa ny lalàna olaniko a no lalàna momba Madagasikara fa rehefa hijery aho hoe mitady partenaire ampandroso any ambositra za tsy exécutif a fa tsy afaka hiandry exécutif hoe raisintsika fotsiny ohatra loi de finance 2014 efa nitapahany CT tamin'ny andro tete iza mita dia mandra-pavatonga ny loi de finance rectificative anio anao inona ry a zany tsisy zavatra prévu eo ambositra ny amin'izany dia hiandry ave zany tsy maintsy mitady partenaira tsy maintsy mitady fiaraha-miasa aman'olona hoe ahoana ny ampandrosoko ny ambositra fa zany efa tsy afaka anao an'izay era Madagasikara satria tsy ho zaka ny tsenako zany dia alao aloha zany a teto ny fidia dia mba iny aloha zany no ataoko priorité fa rehefa manapaka lalàna indray a dia manapaka lalàna ho an'ny Madagasikara zay ampandroso ao Madagasikara no atao ny fidy prime ministra dia prime ministra ao Madagasikara zay ampandroso ao Madagasikara ny atao zany hoe misy zavatra anakiroa samihafa mihitsy zany reo dia izay no izaranaiky hoe rehefa mandray anjara ny fifidianana manarak'izay dia ataonay mazava tsara mihitsy hoe fifaninanana io dia asakasaka izay hoe fidy sy tsy fidy fa ny anay dia asehonay mihitsy hoe rehefa mifidy dia misy résultat takina aminay dia ataonay izay ambositra fortofin amin'ny toerana hafa zay ny fidy anaiko ohatra ny ambositra zao dia niteneniko mihitsy hoe taloha ataontsika hoe tamin'ny andro na tamin'izay teny amin'ny université ary rehefa miteny olona anareo avy aiza izay avy any ambositra dia mampianajanaka ny any a dia mahay ny any zao zay avy any fandriana anareo re dia mampianajanaka tsara sekoly dia zao rehefa miteny anareo avy aiza zay avy any ambositra dia hitondray mpanampy any re zay rehefa mba zay sisany afantarana ny ka aminay mampitondra alahelo anay zany a dia zay ny defi apetraka hoe manomboko zao dia mifaninana amin'ny mpianatra zay zaza mahazo telo voalohany dia za ny antoka amin'ny fianarany amin'izao ry zay zany hoe tena défi personnel zany io apetrako ho nambositra ho ny distrika nambositra dia ohatr'izay koa ho ny distrika hafa zay mifidinay tsy maintsy misy défi apetrako ohatr'izay tsirairay dia avy eo a rehefa samy manao ohatr'izay ny any amin'ny distrika ny reo dia député 50 ireo mandroso azy Madagasikara mba samy faninana indray ny distrika maninona koa moa dia mba hita hoe io fa mandroso Madagasikara io zao tsy maintsy mahita ninona ataoko any ambositra iny olona dia tsy maintsy mba anao koa ny any aminy satria rijaovato ireny tsy anaiky fotsiny hoe antalahy petrapotsiny amin'izao dia mba samy manao ohatr'izay amin'ny anazy dia mandroso efa hitantaratra ihany moa zany zay resaka fifaninanana zay tamin'ny vahinianaanareo tsy hoe ny vahinianana zany fa tany soranareo ny mpifidy sy ny vahoaka nambositra tamin'ny farany teo amin'ilay fanomezana ordinater anakidimy ho an'izay fokontany dimy betsaka mpifidy anareo indrindra tsy efa karazana précampagne na communal iny ve ty ataonareo ty fanomezatoky iny postar zany posta campagne satria tamin'ny campagne électorale iny nataonay
dia ty aoriana vo azonay taterahana sta campagne na kisombafombahoaka pa campagne na communal communal lara rse mbola tsy fantatra hoe rovina court de sauve izay dia andany anana am communal izay izay kosa ne mavoatsika rehefa miasa le olona de lasaina fa manao campagne tsy miasa le olona de lasaina fa mipetrapotsa izay indray nefa ny io indray a ny olona tsy maintsy mahita hotenenina foana fa tsika koa tsy maintsy miasa izay ny teneniko hoe ohatra hoe voaka ny fifidianana de zara mbola nisy ny tory hoe aa izy no nangalabato za olona tsy eo amin'ny fitondrana tsy vato koa raha ngamba mety nangalarin'ny olona fomba fangalaram-bato tsy azoko an-tsaina akory de misy miteny hoe a nangalabato iary andrena ny gasy tsy maty raha tsy mosavy tsy maintsy tsisy zavatra hoe mandeha normal zany resy a de hoe manaiky resy de ohatr'izay ko rehefa resy indray zao amin'ny communal de lazaina fa le zay manatanteraka asa tia no manao campagne pré campagne atao amin'ny communal fa raha ohatra tena vonona mpandroso a de samy miasa ohatr'izay na ny kandida lany na ntsinany a de zay olona mba manomana communal koa de fa afaka tonga de miasa dian'izao fa tsy hoe tonga ny propagande zay vao izara t-shirt izaran'izao hoanao anry de rehefa av eo hoe mihezan'ny olona fotsiny nareo ve nyzaran'zay t-shirt sy nanao fizarana fanomezana zay nandritrany tsy ny zara t-shirt tsy zara t-shirt fa zao kozany zao mantsiny tsy nyzarako t-shirt nahary nazavako ny vahoaka le izy ataontsika hoe vidy t-shirt ray a 25,000 minimum ataontsika hoe 10,000 t-shirt no zaraina raha hoe t-shirt ray isaky ny tokantrano 5 kely ny zany eo amin'ny ohatra ny anany zanako 5 a de misy manana 5 ko atsy a de ataontsika hoe tokantrano 5 zany olona 30 t-shirt ray t-shirt ray isaky ny olona 20 zany ohatra 10,000 t-shirt no zaraina de raha ataontsika hoe 10,000 t-shirt 25,000 ny ray 250,000,000 50 tapitrisa ariary t-shirt fotsiny de raha ohatra za tena tianambositra tsy vidy t-shirt any sinina mihitsy a hoentiko ampandrosona ambositra hoanin'ny 50,000,000 dariary fa 50,000,000 10,000,000 dariary mba nanaovako barage 10,000,000 dariary mba nanaovako tetezana ny 10,000,000 dariary mba ny fidanako moto an'ny gendarme ny 10,000,000 dariary mba nanaovako fandrinan'ny hôpitaly ny 10,000,000 dariary mba nananganako sekoly kely anankiray de hitanao amin'izay ny afetsena sy ny fitaka ao anatin'le hoe fizarana t-shirt tsy mitondra tombontsoa malagasy io fa fametsifetsena fotsiny de ny orinasa vahiny ihany no mahalafo t-shirt ka zatsy ianao zay fa nataoko indray kosa nyzara satroka ny antony de zao ny satroka de kolotsaina betsileo ny satroka de mpanao asa tanana ao ambositra manao azy ny azany a sady mba hafetsena iny a propagande hoe zao ary mpanao satroka manaovinareo satroka de amidiko amin'ny vahoaka de nareo mananasa ny vahoaka koa faly ary ny satroka tsy mijanona fa manao foana hatramin'izao de mizara satroka foana azy zany de sady ny satroka ny t-shirt zany a ary zay nazavako ny olona ohatra hoe manao t-shirt maka kandida ray a tsy lany nefa nanao t-shirt be de av eo na le olona hitondra t-shirt raha menatra rehefa av eo fa ny satroka de anaovan'ny olona iny na andro na alina na atory sisa esorina iny nanetsaha izy manao satroka an-tanàna izy manao satroka zany hoe mireo hita foana zany sa t-shirt zany rehefa tsy lany ianao de efa hoentina matory amin'izay de zavatra ohatra ny mahatonga any hoe satroka ny zaranay hoanymponina fa miverina ho amin'nymponina le vokatra le vola mivoaka zany miverina ho amin'nymponina ihany mamaraparina ny fandarantsika so de mba mitady toerana prime ministra marina renao tiana mitady toerana ministra zay na toerana tadiavinao mahatonga anao manao an'izay fisehoana izy ny na ny olona tany ary ny teny hoe mba ho tonga ambony indrina mba ho lasa ministra mba ho lasa prime ministra ozy izy ny olona tany aminay fa voalohany a ny olona mifidy anao député fa tsy mifidy anao ministra ministra nge tsy fidiny ze ka zay indrindra de aleoko ny ah zany tsy hamitaka za zany raha hoe mandrotsaka député a rehefa av eo anao ministra de mamitaka an'le vahoaka nyfidy ah de av eo hotakindry zareo amin'izay na ny zanako no ohatra zany raha ohatra hoe mbola mba misy anao zavatra ny erinany de reny ny zanaky mpamitam-bahoaka za tsy mitady toerana prime ministra na ministra ny anahy zany a solombavam-bahoaka ny fidianana de solombavam-bahoaka aloha
Raha ohatra miteny amiko ny filoham-pirenena hoe io ianao ry ary andrenarivo manaova premier ministra, izy koa aloha tsy hiteneny zany mihitsy dia satria raha hiteny zany izy dia tsy maintsy efa mba niteneniny aloloha dia tsy maintsy aloha miverina any tanàna mihitsy a dia manontany ny ray aman-dreny toteny, manontany an'ireo tangalamenareo hoe inona ny teny eritreritra aloha. Nefany a tsy hotody amin'izany mihitsy, ny aza ny depute a dia mijanona depute rehefa ozy izy ny amin'ny assemblée depute mpanangatanana mety amiko dia manangatanana, za manana ny asako akoatra maha depute ana, manana ny orinasa, manana ny fivelomana, fa ity aloha mba fitodiana amin'ny vahoaka dia mba atao amin'ny tsitsipo mba tsy ezahana ny tsy hamitaka amin'ny vahoaka amin'ilay izy. Henersy, mamarana fandarantsika omenyntsika roa minitra iarandrinarivo entina maranana sy amitinana zao dinidinika fanaovana teto zao amin'izao alina izao. Ny anahy zany ny tena tiako ampitainy tao anatin'izay nanomboka ataontsika hoe 20 taona agnamin'izay nanomboka 3 amby 60 ka hatramin'izao tena simba mihitsy ny atao hoe sary ny atao hoe depute. Tena amin'ny olona zany zany depute zany dia reo indray le mpitady tombontsoa hoe reo indray le mpitady katikaty re reo indray le mpanonga mpanjakany mba tonga amina kion-dalana atsika miangavy indrindra mpanao gazety ny vahoaka sy ny ohatrany mba jereo aloha le ataon'le olona zay vo tsarana izy. Fa misy amin'ireo za tsy mandaha mbola misy zany amin'ireo depute ireo, mbola misy koa ny tsy maty voalavo akibo, mbola misy le olona teny efa zatra an'izay politika zay, fa mba misy amin'ireo depute ireo koa mba tena manana fitiavana hoe ampandroso firenena dia alao aloha le olona hiasa dia tsarana amin'izay izy. Zay ny anankiray an hoan'ny vahoaka fa hoan'le solombavam-bahoaka indrindra koa ho tsaraina foana ny dia rehefa avy eo a iverina ihany le olana dia ividy vahoaka indray amin'ny fifidianana manaraka mba fotoana amin'izay zao hoe tena itodiana amin'ny vahoaka, tena iasana ho an'ireo olona ireo a, dia aleo mba amin'ity indray mitoraka ity mba mahafo ihoan'ny olona na fotoana na vola na aina mba hoan'ny olona, fa tsy dia nohan'ny tena foana fa efa betsaka izay nataon'ny teo aloha izay a, dia mba alao mba mitady zavatra tsaratsara ho an'ny vahoaka amin'izay mba kion-dalana amin'ity fiainam-pireneny ity a, anavaozana klasy politika, anavaozana fomba fisainana, anavaozana fanaovana politika ao anatina firaisankina, ao anatin'ny asa, ao anatin'ny fifanohanana. Ndao aloha mba atao stable amin'izay, ndao mba atao maritoerana ity fitondrana ity mba hahafahantsika mampandroso, fa tsy hoe akorotana foana noho ny tombontsoa kelyny tsirairay. Zay ny mba tena tiako apetraka farany. Izay moa zany tena fanirin'ny olom-pirenena tsirairay avy mba tena hisy an'izay nouvelle pratique politika na ny fomba fanaovana politika vaovao izay eto Madagasikara amin'izao fitondrana vaovao amin'ny repoblika fahaefatra izao. Isaorana iarandrinarivo nanaiky ny vahiny teto amin'ity fandarana manoka ny sampany fampahalalam-baovao ity. Isaorana ihany koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany amin'izao alina izao. Isaorantsika ihany koa ny teknisiana rehetra nampita ny feo sy ny sary isatokantrano tsirairay avy any manaraka vahinyindray hafa indray no hoentintsika eto anatiny ity fandarana manokana ity. Mametraka ny veloma tompo kilasy tompoko vavy.